La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Nulchanao ni Fampalalambaovao. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nulchanao ni Fampalalambaovao. manomboka misy vokatra tsara ny fampiakarana ny sandany ariary raha ny fanazavan'ny gouvernoran'ny banque foiben'ny Madagasikara tamin'ny fampodina ny vola azo tamin'ny fanondranana entana teo ihany koa ny mahakasika ny marché bancaire de devise. Ny fanatanterana ny fividianana ireo pastora mandrafitra ny birao firaisan'ny mpitandrona vaovao ao amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjana tonga ny olana eo anivon'ny fiangonana Etsy Akorondrano raha ny fanazavana azo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miroso hatrany fanatanterana ny fividianana parlementaire tany Barcelone na teo aza ny disadisa amin'ireo indépendantiste sy ny fanjakana foibe ambany tapavitriana noho ny firongatry ny Covid-19 any amin'ny toerana. Nedindrovitra. Finaritra tompoko lahy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manazanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia manomboka misy vokatra tsara ny fampiakarana ny sandan'ny ariary raha ny fanazavan'ny gouvernoran'ny banky foiben'ny Madagasikara tamin'ny fampodinany vola azo tamin'ny fanondranana entana fa teo ihany koa ny marché bancaire de devise ny alarana efsa. Raha ny tany fanakalozana ny 12 febroary lasa teo, mitentina 723 ariary ny dolara iray, raha toka 723 ariary ny 12 janoary lasa teo. 724 ariary kosa ny euro iray, ny 12 febroary raha 474 ariary izy, ny 12 janoary lasa teo. Ny fampodina ny vola azo tamin'ny fanondranana entana tany ivelany no isan'ny nahitana vokatra tsara tamin'ny sandan'ny ariary raha ny fanazavan'ny gouvernoran'ny banky foiben'ny Madagasikara. Zany dia anisan'ny tsara ny sandan'ny ariary satria niaraka koa zany tamin'ny fandatsahana fametrahana ireo vola nentina nody avy amin'ny fanondranana ireo nametrahana an'io anatin'ny marché interbancaire de devise. Fantatsika moa fa marché azy na hoe tsena azy dia ny tongotra sy ny tinady no mitondra io ny vidin'le vola na ny sandan'ny ariary dia noho izay ezaka manokana natao tamin'ny fampodina ny vola vahiny vokatry ny fanondranana entana zay dia nanampy be tokoa zany tamin'ny fametrahana ny sandan'ny ariary amin'ny toerana misy azy amin'izao fotoana. Isan'ny fanohanana nataon'ny FMI any Madagasikara ny fametrahana ny vola vahiny nataon'ny banque foiben'ny Madagasikara tao amin'ny marché bancaire de devise tamin'ny alalan'ny facilité de crédit izay fanohanana ny banque foiben'ny Madagasikara ny firenena malagasy sy ny gouvernement amin'ny fisiany ny famatsim-bola. Na mbola tsy misokatra ny tontolon'ny fizahantany, nampiakatra ny sandan'ny ariary ihany koa ny fanondranana nataon'ireo orinasa franche. Tiako farana izay resaka izay amin'ny hoe misy fanatsarana izay iarahana ihany amin'ny ministère de l'économie sy finance, misy fanatsarana atao amin'io fiodinan'ny tsenan'ny vola vahiny io na ny marché interbancaire de devise ka izany dia natao tonga io marché interbancaire de devise io bancaire de devise io ampiseho lalandava ny tena zava-misy zany hoe ampiseho fa ny tsena dia mampiseho ny zava-misy ara-toekarena satria ny zava-misy teo anoloha teo dia
ohatrany misy ihany reo le milalao amin'ny marché interbancaire des devises ka manao zay tetika rehetra ampidinana ny chambre d'amiariage zany hoe le fanamboarana ataontsika amin'le marché interbancaire des devises zany a dia azahoantsika mametraka ny tena heverina fa zavatra misy ara-toekarena. raha ny fanazavana hatrany mbola eo ampamolavolana ny fanovana ny eo anivon'ny banky foiben'ny Madagasikara sy ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny toe-karena amin'izao. Tsy maintsy irosona ny fanavaozana ny paikady entina ampiroboroboana ny sehampiariana concombre de mer sy drakaka ary algue amin'ny faritra Boeny mba ahafahana mahatratra ny fenitra takina eo amin'ny tsena iraisam-pirenena Riflorio. Ny fanatsarana ny fiompiny eo amin'ny sehampiariana zangana ny concombre de mer sy ny sehampiariana drakaka eo anivon'ny faritra Boeny no tena nivoatra tao anatin'ireo antotan-kevitra nandritra ny asambombery izay natao hamolavolana ny fanavaozana ny paikady nasionaly sy ny fandrafetana ny drafi-pampandrosoana ny sehampiariana algue sy ny concombre de mer ary ny drakaka notosaina ny farany herinandro teo taony Mahajanga. Hita zany raha tamin'ny fiompiana drakaka azontsika lazaina fa raha eto amin'ny faritra Boeny dia misy ny drakaka any amin'ny anaty ranomasina. Ny fitrandrahana izany nefa dia efa mihavitsy izy noho ny betsaka ny mpitrandraka azy. Noho izany dia tokony efa hitodika antsika amin'ny fiompiana drakaka. Ny fiompiana drakaka nefa hatramin'izao dia mbola tsy voafehy ny eo amin'ny fampanatodizana sy ilay stade larvaire zany mbola sarotsarotra ny feh azy dikan'izay zany dia namafisina ny tokony hidirana bebe kokoa amin'ny fikarohana amin'ny fanatsarana an'izay fanatodizana sy ny ifehezana an'izay stade larvaire amin'ny resaka drakaka izay mba ahafahana mandroso amin'ny fanatavezana izany. Toerana telo eto Madagasikara no fantatra fa nanatanterana ny atrikasa regionaly ka ny tao Antsirabe no voalohany, i Mahajanga no faharoa ary Isambava no toerana fahatelo akana ny fankan-kevitra isam-paritra ity. Aorian'ny ny fankan-kevitra izao any amin'ny volana Aprily no ampiarina io paikady nasionaly io ho fampandrosoana ny anaty rano eto Madagasikara. Lafy mavao hafa kosa indray dia ny fanatanterana ny fifidianan'ireo pastora mandrafitra ny Braony Fraisa ny mpitandrina avaovao ao amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy no nahatonga ny olana eo anivon'ny fiangonana Etsakorondrano raha ny fanazavana azo tamin'ity androany ity Henri Florio. Taorian'ny nahafaty ny filohan'ny fiangonana Jesosy Mamonjy tamin'ny volana Jona 20 lasa teo niatrika olana goavana ny fiangonana teo amin'ny fampany andenan-draha rasy sy ny maro hafa. Manoloana ny fahambanga-toerana io araka ny fitsipika amin'ny fean'ny fiangonana tsy afaka misana ny andraikitra toy ny filoha ireo mpitandrina izay mpanampy azy teo anivon'ny fiangonana tetsy Akorondrano fa ny eo anivon'ny FGM na ny filoha lefitra ihany araka ny 9/70 ao amin'ny satan'ny fiangonana no misana vonjo maika ny andraikitry ny filoha. Tamin'ny andron'ny PCA teo aloha izay efa maty dia izy no nitoroteny isaky ny alahady na manendry izay mpitandrina manao izany. Efa lasa ny PCA dia izy telo mirahalahy no mitantana na ara-bola sy ny fiainam-piangonana rehefa araka statut dia tsy afaka mitondra mihitsy ireo olona ireo koa na statut na règlement intérieur dia tsy manome alalana velively azy ireo aka izany andraikitra izany na convention na fanarana manokana dia tsy nisy nanome azy ireo izany. Ny anitokana afaka mitondra ny fiangonana Jesosy Mamonjy dia filoha-lefitra araka ny article 13 ao statut izy no afaka mitantana kanefa tsy naveran'izy telo lahy voalaza anarany tetsy aloha hatrany ary ny laviny ny maha-filoha-lefitra ny pasteur Raymond na général CA sy ny CP ary ny olona nanamafy tamin'ny PV fa pasteur Andrianatoandro no manao ny asan'ny filoha misolo ny PCA. Manoloana io nitrangana disadisany teo anivon'ny fiangonana ny andron'ny omaly asabotsy nandritra ny fotoana izay anaovana ny fifidianana ny Braony Fraisa ny mpitandrina vaovao ny BCP. Fifidianana izay andraisan'ireo pastora avy amin'ny fiangonana ny Jesosy Mamonjy rehetra eraky Madagasikara anjara. Nivory ny CACP rehetra no ny olana ary nanapa-kevitra fa hampiakatra ny pasteur rehetra manerana nosy mba hifity Braony Fraisa ny mpitandrina vaovao na BCP sy andamina ny toe-draharaha eto amin'ny Filipe marina fa Braony Fraisa ny mpitandrina no hofidiana fa tsy conseil d'administration akory.
rehefa tafiakatra teto Antananarivo ireo pastera manerana nosy dia niara-nidinika tamin'ireo CA ho famahana ny olana sy ny fomba natanterana ny fifidianan'ny profesa Mpitandrina. Tapaka tamin'izany fivoriana izany izay natreny vady tany fa 12 isan'ireo pastera ndrafitra ny profesa Mpitandrina ny ABCP izay nividiana. Niampitson'io fanapa-kevitra io anefa dia nivadika tamin'ny fanarahana indray pastera Gilbert sy ny namany ka nanakorotana ny fifidianana, nibata sy nandoro ny bulletin de vote tokony hanaovana fifidianana. Eo anatrehan'io disadisa io, miantso ny mpitondra fanjakana izy ireo mba hijery fotony ny toe-java-misy eo anivon'ny fiangonana Jesosy mamonjy izao, raha toa ka ambaran'izy ireo fa misy ireo mamafy voatsy marina eny anivon'ny fiangonana ka miteraka ny disadisa eo amin'ny kristianina sy ny mpitondra fiangonana. Nena ny vokatra tantely ao amin'ny faritra Moramani vokatry ny fahasimban'ny tontolo iainana. Manoloana izany nanao Rodobe namboly azo ny tao amin'ny commune Kianjandrakefina ireo vahoaka eny fotony. Io no nasaina. Isan'ny vokatra ahafantarana ny faritra Moramani ny tantely. Raha ny antotanisa, manodidina ny 4 litatra isan-taona ny tantely mivoaka amin'ity faritra ity izay miparitaka manerana nosy. Isan'ny mamokatra izany ny mponina ao amin'ny commune Kianjakandrefina, distrika Anambositra izay mamokatra 2 litatra isan-taona, raha 2,1 litatra isan-taona ny an'ny commune Marsoa. Betsaka lavitra noho izany hatr'izay ny vokatra, saingy noho ny fandrimpahana aladiso tafahoatra tamin'ny fanaovana arina fandrehitra sy kitay ary ny teviala, ny ena ny vokatra. Manoloana io, niroso tamin'ny fambolekazo ny mponina tao amin'ny commune Kianjakandrefina sy ny commune manodidina, ka zanakazo miisa 709 ny voavoly tamin'izany. Eto dia soritana manokana fa raha tazantsika manodidina dia saika kininina na eucalyptus zay no tena mampiavaka ny tontoerany tony. Ary soritana manokana eo anatin'izay fa misy akony eo amin'ny seham-pihariana ihany koa satria Moramani dia anisan'ny vokatra mampalaza na Moramani ny fiompiana tantely izay mamokatra ny melika eucalyptus. Ka androany dia nisafidy manokana ny taty Kianjandrakefina fa sady tafiditra ao anatin'ny fikadhiana sy ho fampiroboroboana ny sehitry ny tontolo iainana no antony nanaovana an'izay fambolekazo izay, indrindra ihany koa dia fampiroboroboana ny sehim-pihariana eo amin'ny fiompiana tantely. Tsy manatsafidy isika fa tsy maintsy mandray andraikitra hoy ny ministra ny tontolo iainana fa efa miatra ny voka-dratsy ny fahasimban'ny tontolo iainana. Ny tanjontsika moa araka ny nolazaiko amin'ny Madagasikara rakotrala dia miaro ny ala sisa tavela no sady manamaitso indray. Ny tsy manatsafidy isika satria fatatsika ny zavatra nandalovan'ny firenena ny faritra maro eran'ny Madagasikara nanomboka an'ireny volana Novambra ka hatramin'ny volana Janoary teo. Tsy manatsafidy intsony isika malagasy fa tsy maintsy mamerina ny ireo ala maro izay nopitehan'ireo. Tena ny tsirairay ny olom-pirenena ny sambatan'olona ireo sehatra rehetra kehitriny no entanina rehefa manomboka izany tazantsika ambony dia ambony ny fandraisana androavan'ny olom-pirenena sy ny fikambanana maro ezaka goavana no ataontsika izany ao anatin'ny fambolekazo dia tokony ahasarotiny atsika. Manarak'izay ny anisan'ny teneniko foana hoe tokony hamparary fo atsika ny mahita an'ity firenena ity mirehatra. Tanindrazana iombonana tsy tokony mavela intsony ho potiky ny afo so lasa lavenona ny ezaka rehetra izay ataontsika. Ankoatra ny fambolekazo, notoloran'ny fitondram-panjakana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ihany koa ny commune Kianjakandrefina, Imerin'ny Mady, Marsoa ary Alakamisy Anambohijato. Ampitaina amin'ny tompona andraikitra ihany koa ny fanamboarana ny lalana Imady ala miazo Anambositra izay mampitaraina ny mponina hoy ny iraky ny fitondram-panjakana tany antoerana. Fomba vahiny efa tafiditra ao amin'ny sain'ny malagasy indrindra ireo tanora ny fankalazana ny 14 febroary andron'ny mpifankatina ny Saint-Valentin. Tamin'ny taonjato fahadimy no nankalazana izany voalohany Gaëtan Andriatsilavo. Tonga ao an-tsainy be sy ny maro ny fankalazana ny atao hoe Saint-Valentin na ny andro ny mpifankatia rehefa tonga ny 14 ny volana febroary tahaka izao. Maro ny olona tsy mahafantatra akory ny avian'izany fankalazana izany. Raha ny tantara, misy karazany roa ny tranganseho tamin'ny andro ny 14 febroary. Voalohany, ny 14 febroary tany Roma tao via Flaminia naterahany Saint-Valentin, prêtre sy martyr. Ity farany izay novonoina ary notapahan-doha tamin'ny andro ny Claude César rehefa avy nanao fitsaboana maro. Ny faharoa, ny 14 ny febroary tany Terny, fety lehibe nataony Saint-Valentin izay rehefa avy nokapohina nandritra ny fotoana ela dia nokadraina. Ny sasakaly ny andro io notarihana miafina tao amponjy izy ary notapahin-doha. Araka izany, tsy fantatra mazava eto ny tantaran'ny aviany izany Saint-Valentin izany,
fantatra kosa fa ny taonjato fahadimy nakalazana izany voalohany ary ny papa Zelasius voalohany no nametraka izany. Tany am-piandohana natao izany fankalazana izany hanahoana ny fitiavana ny olona akaiky toy ny havana, ny namana, ny mpiray tanàna sy ny maro hafa. Tateo aoriana niova tanteraka ao fankalazana ny andro ny mpifankatia, ny andro ny 14 ny volana febroary. Niparitaka tamin'ny firenena maro io andro fankalazana ny 14 febroary io nandritra ny fotoana alava. Ary isan'izany Madagasikara amin'izao fotoana ka ireo tanora ny tena hita fa misehatra amin'izany ankehitriny. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay atatsika mahakasika ny disadisa ao amin'ny port Ankify Ambanja. Eo ihany koa momba ny tohadrano any Soaranovo. Rehefa avy eo ary. Saint-Valentin, fais le plaisir avec Aime-vous l'avance. Aime-vous l'avance jusqu'à 500 000 arrières. Immédiatement, ouvert à tous et sans dossier. Tapez vite le dièse 111 étoile 1 dièse. Aime-vous, simple, immédiat, sécurisé. Moi, j'ai ma passion. En tant qu'étudiante, étudier à distance me permet aussi de réaliser d'autres activités. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Nos diplômes sont sanctionnés par un diplôme d'État français de renommée internationale et est reconnu par la fonction publique. Je confirme les propos de notre administrateur général. Nos diplômés, nos ingénieurs occupent des situations prestigieuses liées à leur formation d'excellence. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Azafady kely ange hoy isika aina ny rano nefa ireo olona manana fahasembanana kilemaina jamba malemy mareniny mona ary ny vehivavy indrindra ireo bevoka dia sahirana mafy vao mahazo rano noho ny toe-batana sy ny fanoliana ataon'ny fiarahamonina azy ireo na andrenivohitra io na an-tanàna. La ny andro matsaka ka tsy afa-miasa akory hameloma tokantrano voailika sy akoraina izy ireny. Ok izay ny fanoliana azy ireny fa olombelona toa asy anao ihany izy. Mihena eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Tsy mbola milamina ny disadisa eo amin'ny vahoaka sy ny PMF manoloana ny fanitarana ny Seranatsamba ao Ankify Ambanja. Tsy nanaja ny fifanarana ny tompon'andraikitra hoy ireo vahoaka. Io ny nasaina. Ampolo taona ny maro no nipetraka nanamorona ny Seranatsamba eto Ankify ireto mpivarotra ireto. Misy ny tetikasa fanitarana ny Seranatsamba ka tsy maintsy miala izy ireo. Nanaiky ny ala ireo mpivarotra satria omena toerana ahafana manohy ny CMP-ariny ary onerana ny trano izay voatery arodana ahafana manomboka ny asa. Tsy izay anefa no mitranga ka hanohitra ny fanesorana azy ireo vahoaka. Kanefa navy zegny zo io zegny maro le condition napetraka zegny androagna zay amin'ny place io tany mpanjakana zay vahoaka ny fanjakany ka zegny mampidikiny zay fa namezagna toerana hafa kely toerana tsy tandry zay 29 toazy atory 8/8 tsy tandry zay ry maletra aminay le toerana fa agnapoapoaka tragnonay fahatany fa mampilaza zay fa tsy afaka zay agneky karaha io agnapoaka tragnonay ka tsisy contrepartie atao aminay. Mandeha ihany koa ny resaka ny antoerana fa asiana toeram-pisakafoana lehibe eo amin'ny toerana misy ireo mpivarotra ankehitriny hoy ny solotenan'ireo mpivarotra. Ke zava-misy ay eto ireo PMF mangala ty tany ay zahay karaha ataoko fa 12 taona nipetraka eo tila 25 tao zahay magnefa amin'ny fanjakagna mivarotsy ke zahay adoso fa tiandreo atao eo atao restaurant zao ke zahay amizay mitsabo voiny zahay tsy hinagny tiana ay ty zafy ay hokere hagnefa tsosaondaty eo tiangala ay hanigny hohany ay fa izahay tsy hiala ndra ino ty poaka ndra ino ty hiatsa tsy hiala zahay.
tsy aivina ankoatra ny fanitarana ny Seranatsambo aoriny eto ihany koa ny birao ny APMF na ny agence portuaire maritime et fluviale. Hatreto arak'izany miantona ny asa fanitarana mandrapisy ny marimaritra iraisana eo amin'ny mpivarotra sy ny fanjakana. Nanatanteraka asa vonjena ho an'ireo nona any amin'ny faritra atsimo nosy ny SAFJKM tao anatin'ilay tetika asa avana tao Beranville district Namboasary atsimo no safidianan'izy ireo nanaovana ny etsika Gaëtan Andriatsilavo. Tao amin'ny komina Berano district Amboasary atsimo nanatanterana ny asa vonjena ho an'ireo nona nataon'ny SAFJKM isan'ny faritra voatona mafy tamin'ny resaka tsy fandarin-tsakafo ny ao Beranville district Amboasary antony safidianana azy anatanterana izao etsika fanampiana izao raha ny fanazavana. Misaotra an'Andriamanitra no ny nahazonana mangy aty amin'ny district Namboasary atsimo miara-miasa amin'ny sampalasa fampandrosoana SAFJKM izay mitondra izao fanampiana avy amin'ny famatsim-bola eto an-toerana sy avy amin'ny havana Berakita-Ranomasina ary miara-miasa amin'ny sonagaparitany Ambovobe atsimo Kristy Ranovelona izay manao fanampiana ity vokatry ny fanampiana avy amin'ny vahoaka kristianina manerana any Madagasikara hatrany ampitany ranomasina. Izao asa izao no atao dia ho famonjena vonjena ho androavantsika vonikely aty atsimo ary ho fijoroana vavolombelona anehoana fa Madagasikara ihany sika ka irayaina ny voina mahazo azy ireo dia mahazo antsika mianakavy koa dia sady manome fanampiana no mitory ny filazantsara Jesosy Kristy ny tenam-piainana ary mivavaka ho azy ireo ny fiangonana FJKM manontolo. Ny famangina sy ny fanampiana izay zaraina ankehitriny moa dia eto amin'ny komina Berano izay misy ity tanàna antsoina hoe Malotsebo ity dia fifaliana lehibe ny mamangy sy mampahelatra voakarehetra. Mbola maro ny ezaka tsy maintsy atao ahafahana manampy ireo mpiarabelona sy mpiray-tanindrazana ny Atsimon'ny Nosy manoloana ny tsy fandarin-tsakafo sy ny kere. Manentana hatrany ireo rehetra araka izany hifanome tanana sy fanampy ka hijery ny hafa araka izay eo am-pelantanana. Entanina ihany koa ny mpitondra fanjakana raha ny fanazavana hijery vahaolana maharitra amin'izao tranga any Atsimon'ny Nosy izao. Vita soma tsara ilay tohadrano afaka manondraka tanimbary 20 hektara ao Soanieranivongo anampy ny fanatsarana ny vokabary any an-toerana ny fahavitana izany. Henri Florian. Ho an'ny faritra Angalanjirofo, mamasiny iray ampahatelo ny eo amin'ny filana ny sehatry ny vokabary ho an'ny faritra ny eo amin'ny distrika ny Soanieranivongo. Ho an'ity distrika ity manokana, mpamboly avokoa ny 790 ao aminy ary miaina ao anatin'ny fambolem-bary, jirofo, kafe, letsia ny maro hafa. Isan'ny fototra rampiana ny vokabary tamin'ny taondasy, ny tsy fahampiana ny lakandramy manondraka ny tanimbary, hanika niteraka fiainan'ny vokatra izany. Manoloana io, fotodrafitrasa goavana eo amin'ny sehatry ny fambolena no vita ao amin'ny fokotany Safary, ao anatin'ny komina Fotsialana distrika ny Soanieranivongo. Tohadrano manondraka velara-tany 20 hektara eo no vita somantsara. Tohadrano izay ampiakatra avo ny tany vokabary ao anatin'ny distrika ny Soanieranivongo. Faly dia faly ny distrika Soanieranivongo satria raha hatramin'izay tsy dia anisan'ny distrika ny sitraka fotodrafitrasa zany distrika Soanieranivongo amin'izao fotoana izao fotoranan'ny président Rivina Rajoelina zao dia mandainga ny olona milaza fa tsisy raha azo distrika Soanieranivongo profo mitoaka mitenda izao fotodrafitrasa lehibe zao. Dia amin'izao fotoana izao dia 20 hektara ny tanimbary zany azo ambolena amin'izao fotoana izao. Tombotsoa lehibe ho an'ny mponina ho an'ny vahoaka ty Safary izay favitana ity tohadrano na barazy ity zany. Araky ny tombatombana zany dia azo eritreretina mamokatra vary any amin'ny 200 tonnes ity lemaka izay voatondraka amin'ity barazy ity satria eritreretina mahazo any amin'ny 4 tonnes isaky ny hektara zany tsika ny fambolena saison anankiray. Ny farany herinandro ity no nataony fandraisana vonjomaika izao fotodrafitrasa lehibe izao. Tonga nandray izany niaraka tamin'ireo tantsany governoran'ny faritra sy ireo olom-boafidy maro samihafa. Ity fotodrafitrasa ity izay vokatry ny fiara-misalahy eo anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny tetikasa PADAP. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nyrosotrany ny fanatanterahana ny fifidianana parlementaire tany Barcelone nateo azany 10 amin'ireo indépendantiste sy ny fanjakana Foibe ambany tapa-avitriana noho ny firongatry ny COVID-19 any amin'ny toerany fanantena.
isan-karivo efa oeritaona izao mifamoro tsy tapaka eto Barcelona ireto avy amin'ny indépendantista ireto mitaky ireto vahoaka ireto ny anafana ireo gadra politika izay voatana any am-ponja ary manohitra ihany koa ny fanjakana foibe na miamalefa kaza ny fihetsiketsehana ataon'izy ireo tsy hijanona izany hoy ny mpitarika raha ny fanazavana maro ny mijanona any an-tokantrano noho ny valanaretina covid-19 saingy miray fo amin'izy ireo tokony amondrona hery na ny indépendantista avy amin'ny hery ankavanana na ny avy amin'ny ankavia hoy ny faneho-kevitry ny mpandalina politika tokony anao izay azahoana ny toerana amin'izao fifidianana parlementaire izao aloha izay vao mifandinika sy mifandamina raha te anova-pejy any an-toerana ho an'ny mpifanandrana amin'izy ireo ny avy amin'ny unioniste ny fandaminana ny lafiny ara-tsosialy sy ny ara-toekarena no mahamaika raha ny fanazavana atreto sarotra ny maminavina izay ho avoaka ity fifidianana parlementaire ny Barcelona ity ny azo antoka ho ambany ny tapa-avitrian'ny mpifidy noho ny firongatry ny valanaretina covid-19. En pleine pandémie, une abstention record est annoncée. Dia izay mamahana vaovao tamin'ity androany ity angasananao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Vous a présenté Ni Vavo. Nanulcha Nauteu ni Fampalalambaovao. La 4G Batelma vous a présenté Ni Vavo.